Sary indray mibika, fandaharan'ny Radio Madagasikara miaraka amin'i Dada Avy. Ahoana ary Rainy, efa vonona hiatrika ny fandidiana atao aminao amin'izay ve ianao izao? Efa vonona tompoko fa oka kely aloha e azafady hoe. Eh, inona re ty ataonao? Aleo re ho vita aloha ny fandidiana vao manome vola ianao fa inona sady ty ataonao e? Aa ka, tiako ho fantatra alohan'ny hanatorana anah mantsy ny vola ato amiko. Sary indray midika, fandaharan'ny Radio Madagasikara miaraka amin'i Dada Avy.